Faly miarahaba ny malagasy rehetra na ny eto an-toerana na ny ampitan-dranomasina amizao fahatratrarana ny fetiny krismasy na noely mo ny afahantsika miteny azy any koa. Misy hira kely mba atolotra ny Paolo Emilio Raolonarivo Solonavalona. Hirany Zoky Ray Aman-dreny Besa izy io, noely ny titrany, ary niainako le hira ka tiako ho zaraina amitsika rehetra satria mifono zavatra marobe, mifono hafatra lehibe. Misy ny tompony andraikitra eto amin'ny firenena, de misy ny vahoaka, de misy ny malagasy zay miaina eto amin'ity Madagasikara ty. Hafatra avy amiko, tsy hoe mamendry fendro fa eto ambonin'ny tany, indrindra mo eto Madagasikara, de misy ny manana, de misy ihany koa ny tsy manana. Fa na de tsy manana azy, de aza tao hanovana ny toetra efa tsara misy amitsika, na handikana lalàna, na hanaovana tsy ny fanao zay tsy fananana zay, fa Andriamanitra de tsy hampizakatsika zay, na alalako bary de tsy hampizakatsika zay tsy zakatsika, tsy hampizakatsika zay tsy zakatsika eto amin'ity tany ity. Raha tsy manana atsika androany de noely hisy foana mandrakizay. Ka manome hery atsika rehetra, mankahery ny vahoaka malagasy amizay andro ny noely zay. Ho tonga koa ny taom-baovao de mbola mitovy ihany ny hafatra, samy mandray zay manandrify azy. Fa ty hira ty de tsy natao hanondronana anizaniza, fa ho iraiko fotsiny satria niainako le zao ihany nanomboka tamin'ny fahakely hatramizah lehibe zao, ka de mirary fety sambatra ho atsika rehetra.
mpamonjy tsy mba vonga ho anay e fa tsy mba ondrin'izay no way ankehitriny fantatrao well no way izay tokony atao well no way ho aniralainao well no way mba metezy anao andre well no way mirary fiadanana hotsika vaoka malagasy tsy akanavaka ary mampirisika ny tsirairay andray andraikitra manandrify azy eto amty firenenany Madagasikara ty ka de makasitraka tompoko lahy mankatelina tompoko lahy mankatelina tompoko vavy ary misaotra ny zokray aman-dreny besa nanoratra anjahira zay fa de tena misy hafatra tokoa.